Olo amin'izay vaovao ny fahasalamana izay hatrany dia isan'ireo faritra manana tahambony amin'ny isan'ny olona mitondra ny tsimokaretina VIH SIDA ny ao amin'ny distrika ny Maevatanana. Ny fanandrify tamin'ny fanamarihana taom-pianarana 5140 roapolo sy roa arivo dia nisy ny fanentanana an'ireo mpianatra tanora tao amin'ity distrika ity izay notoriana avy eo amin'ny fampiroboroboana ny fahasalamam-bahoaka ao anatin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Raha ny fantatra dia olona misy 5 no miaina miaraka amin'ny VIH SIDA ao amin'ny distrika ny Maevatanana tazay ambony raha oharina amin'ny tany nasionaly satria dia raha isan-jato ny malagasy ihany hatreto no fantatra fa mitondra ity tsimokaretina ity. Fantatra ihany koa fa manodidina ny 20 hatramin'ny 20 taona eo ireo tanora ato amin'ny distrika ny Maevatanana dia efa miroso amin'izany firaisana ranofo izany. Ny tanora nefa noavin'ny firenena ary mila mijery noaviny dia n'izao ireo tanora ireo. Hiaro ny vatany sy ho azon'ny SIDA. Nisy ny fanentanana nataon'ny talen'ny fampiroboroboana ny fahasalamana tany an-toerana nandritra ny fankalazana ny fanamariana ny fidirany taom-pianarana 5/20/20. Mitodika aminareo vehivavy no miteny, lehilahy zany no miteny eto, fahasalamana no resahana, any aminareo le lakileny, raha nareo no mamonjy mitsy zarazalahy. Ary raha tafiditra izy mitondra an'ity korontana maro samihafa ity, izany ny avilona hoe aretina vokatry ny firaisana ranofo, izay tsy ny eritreretina akory fa fahafinaretana ny eritreretina, aretina no hita. Mianatra andeha eny amin'ny tobim-pahasalamana hiteny amin'ny rasazy hoe ohatra misy zavatra mitsonika amin'ny fivaviako tompoko. Mianatsiny efa mahitsikitsy any teny dokotera manitra no anaovako ary miresaka amin'ny tanora ny tena andraikitra. Ti hiteny aminareo ary tovilahy hoe oko izay tsy firaisana ranofo ihany nazahoana fahafinaretana fa hitantsika teo ny moraiky, hitantsika teo ny dimaro samihafa azahoana fahafinaretany ireny tompoko. Manao antsoavy amin'ireo tanora araka izany ny talen'ny fampiroboroboana ny fahasalamam-bahoaka mba handray an-tanana ny hoavin'izy ireo. Tanora no hoavin'ny firenena ary tsy manana fa tsy ireo tanora ireo no fitsika ary raha tsy kolokoloana dia n'izao omena azy ny fahaizana hoe hiaro tena tsy raha mieritreritra hoe niaro tena de izy ireo nozarainao kapoto ve izany ny tanora rehetra, tsy izay tompoko. Fiarovantena tediavina de hoe iova fijery, iova fomba fanao ho an'izay efa tafiditra ka tsy hafamiala mampiasa fitaovana fiarovana, ho an'izay mbola tsy tafiditra ny firaisana ranofo ity aza maimay fa ny tafiditra te hiala. Ity hetsika ity ihany koa dia natao indrindra namarihana ny fankalazana ny andro eran-tany iadiana amin'ny SIDA.